Ampanasana trano itopo kilasy itopoko avy ny tsy tena ny tokantranonao amin'ity hariva ity ary ihany koa anasitananao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovaoantsika hatramin'ny farany. Tontolo ny fampiavanam-pirenena avy hatrany dia idirantsika amin'ny vaovaoantsika amin'ity andro antsy satria ity isan'ny mbola misongadana ihany koa ity fampiavanam-pirenena ity. Ilanja sora mbavety teny amin'ny esplanady Analakely androany maraina ireo mpikambana eo amin'ny KMFP sy ny JMM nitaky ny anatanterana aingana ny fampiavanam-pirenena izay tarihy ny FFKM fotoana izay nitakin'izy ireo ihany koa ny famerenana ny filoha teo aloha marika ravalomanana eny anivo ny fianakaviana. Teny amin'ny esplanady Analakely ny fampitoana ireo mpikambana eo anivon'ny KMFB sy ny GMM nitaky ny tokony hanatanterahana aingana ny fampiavanam-pirenena. Ho an'ireto fikambanana ireto dia ny FFKM hatrany no heverin'izy ireo hitarika izany fampiavanam-pirenena izany. Nitaky ihany koa ny tokony hamerenana ny filoha teo aloha marika ravalomanana eny amin'ny fianakaviana. Tiatsika ity aloha izany dia raha ny KMFB sy ny GMM manatanteraka sy ny Malagasy de Madagasikara fampahafantarana ny olona izany fa mandray ny fampiavanam-pirenena ny FFKM izay efa nitakisiny hatramin'ny taona sivy sy roa arivo izany. Dia ao anatin'izany efa izany tiany ampahatsiahovana fa misy kadra politika ireo indrindra ireo le miaramila ireo izay mbola migadra ny andraharaha-politika anatamorany eno dia efa misy hatramin'ny enintaona ireo migadra any. Dia tsy andaniny koa ireo sesy tamin'ny politika rehetra le fetaterana dia anaovanay antso an'izay tompona andraikitra rehetrarehetra izay manana fahefana amin'izany na ny nampigadra azy na ny fitondra ankehitriny avoa izy ataovy modena amin'ny finerenena faravoatra andriamatoa marika ravalomanana ireo rehetra izay mbola navelany te ody dia mifahafana malalaka afahantsika izany miresaka malalaka ampanajana fankatiavana fa izay ny tena fampandosoana aingana amin'ny ledinika fampiavanam-pirenena. Mariana fa efa herinandro maromaro ireto mpikambana eo anivon'ny KMFB sy ny GMM ireto no nanao hetsika hafanairana mpitondra fanjakana amin'ny toe-draharaham-pirenena kehitriny.